Faly miarabanao indray tavaverina eto amin'ny tuto Soangasy. Ato anatin'ity vidéo ity dia ho zaraiko aminao hoe tahaka nahoana ny fomba fanaoko raha manambatra signal anankiroa ho lasa stéréo ao anatin'ny Behringer Wing. Ohatra alaitsika eto dia ny clavier izany hoe synthétiseur. Izy ireny dia anankiroa ny sortie, ray gauche dia ny ray droite. Ary rehefa atambatra eo anaty Behringer Wing dia tsotra kely satria sélectionner fotsiny ianao hoe mono ve ity entrée ity sa stéréo ity. Ato anatin'ny ohatra izay ho raisintsika eto dia aka ny canal numéro 1 tsika dia ho sélectionnena zany ho ataontsika entrée stéréo le izy. Mazava ho azy ny logique ao anatin'ny console dia manomboka amin'ny numéro impair aloha dia lieny amin'ilay numéro pair. Azavaiko tsara sao dia tsy mahalala hoe inona ty pair sy maire ty fa manomboka zany izy amin'ny numéro impair zany hoe numéro 1 dia rehefa ataonao link zany le izy dia tsy maintsy numéro 1 sy 2 no miaraka. Dia avy eo hatrandratrany ohatrany hoe numéro 3 sy 4 indray no miaraka 5 6 zany hoe tsy maintsy manomboka amin'ny numéro impair aloha dia iny no mitahatra amin'ny pair. Fa tsy possible le izy raha ohatra ka fa madika amin'izay hoe pair aloha zany raha ohatra ka hoe ataonao numéro 2 sy 3 zany dia tsy possible le izy. Fa ny antony anaovako an'ity vidéo ity dia possible le izy dia ho atoroko anao ny fanaovana azy. Ampiasaina ny user signal. Ao anatin'ny user signal io misy bloc user patch dia anjaranao zany no manao an'ilay patch araka izay ilavanao azy mihitsy. Zany hoe ilay source zany, ilay source analogique ampandalovitsika makany amin'ny user patch aloha dia avao amin'ny user patch iny indray zany no lasa source an'ilay canal avy eo. Andao ataontsika pratika mihitsy dia ho hitanao hoe ohatrany ahoana ny fanaovako azy. Eto zany zao no ohatra ho alaitsika dia ho atambatritsika ny numéro 2 sy 3 izay manomboka amin'ny pair dia zay vao impair. Dia ny fanaovana azy miditra makao amin'ny routing tsika dia mazava ho azy any amin'ny input dia sélectionnena ilay user signal user patch zany dia ao anatin'ny user patch eo ambany ao anatin'ny bloc eo ambany misy an'ilay user signal dia amin'iny ianao no maka hoe iza zany no alaitsika voalohany. Ny alaitsika voalohany zany dia ilay entrée numéro 2 zany hoe le numéro pair zany iny aloha zany no sélectionnentsika voalohany dia manaraka an'izay ilay user patch faharoa zany dia ho alaitsika indray ilay numéro 3. Amin'izay fotoana izay zany afaka lié zany ny 2 sy ny 3. Dia rehefa vita izay dia miverintsika makany amin'ilay canal numéro 1 dia ho sélectionnena zany inona ilay source d'entrée. Mazava ho azy zany fa tsy haka an'ilay entrée direct avy ao amin'ilay carte intsony zany isika en local fa maka makany amin'ny user patch dia sélectionnentsika ilay izy dia rehefa ataontsika stéréo dia hita fa lié ilay 2 sy 3. Hitanao fa tsotra kely le izy fa ny zavatra mila fantatra ao anatin'izay dia zao tsy azonao gerena ny gain ny user signal fa tsy maintsy makany amin'ilay préamp ianao mampiakatra ny gain tsirairay aby an'ilay source d'entrée. Ny fanaovana azy na ianao miverina makany amin'ilay patch an'ilay user signal dia eo ianao no mampiakatra an'ilay gain isaky ny entrée na ianao miditra makany amin'ny routing dia mandeha misélectionner mihitsy an'ilay source analogique zany dia eo ianao no mampiakatra ny gain. Ka possible zany hoe mety ho samihafa ny gain anaovanao an'ilay gauche sy le droite dia izay zany mila tadidina tsara hoe ianao no manao azy fa tsy automatique tahaka an'ilay mahazatra anao. Raha mikarikaroka kely ny sainao dia tsy voatery hoe pair sy ny impair ihany no afaka atao fa afaka canal mifanalavitra be le izy. Eto zao tsika aka ohatra hoe aka ny entrée numéro 10 atambatritsika amin'ny entrée numéro 16 dia possible ihany koa zay izay no ataontsika atao anatin'ny user patch faharoa ataontsika stéréo le izy dia amin'izay fotoana izay azo adino ny migerer an'ilay gain tsirairay aby na izy gerenao any amin'ny entrée na izy gerenao ao anatin'ny user patch mampiakatra an'ilay gain avy eto amin'ny ilany ankavanana ianao dia izay no izy. Betsaka ny possibilité azo atao ao anatin'io user patch io fa zay aloha no afaka nozaraiko anao tato anatin'ity vidéo ity. Jereo ny lien ao ambany fa misy zavatra mahazatra anao tahaka ny formation sy ny sisa dia cliqueo zay lien eo raha ohatra ka liana ny amin'izany ianao. Za kosa dia mametraka ny veloma mandram-piona dia azo adino ny s'abonner sy mametraka ny j'aime raha toa ka mahaliana anao ny fizarana tahaka izao. Mandram-piona.